Faly miaraba antsika rehetra mpanaraka anahy eto amin'ity live Facebook ity indray ela dia ela izany nehoanantsika teto farany mety efa misy 2 volana na 3 volana angamba izay androany amin'izao taona vaovao fa enina amin'ny 20 zao dia hitafatafa aminareo kely satria efa izay no nahafantaranareo anazy izay no nahazatra antsika ka dia hozy izy ary vaovao ny taona manana fotoana kely mba malalaka dia aleo mba hiresaka amin'ireo mpanaraka ny tena izay tena niara nitolona izay tena niara niompo niara nanao izay fomba rehetra amerenana an'ity firenena ity amlony merabanareo ary mirary soa ihany koa ho an'ny taona vaovao izay mitsidika mirary fahasalamana ary mirary ny fahafenona rehetrarehetra amin'izay atao manaraka izany dia teteny aminareo fa tsy voatery ho hitanareo isan'andro isan'andro isan-kerinandro ohatry ny taloha izany akory tsy midika hoe niovy izy nazy toerany voky dia manginy voky dia zao hoe nazy toerana dia manginy fantatrareo tsara fa tsy toerana mihitsy ny tanjon'ny fiainako fa ny tanjona voalohany tamin'ny fiainantsika rehetra dia ny analan'ny Ratjoelina teo tanjona faharoa dia ny ampijanona ny impunité na ny ady amin'ny tsy maty manota ary ny tanjona fahatelo dia ny ametraka tany-tandalana sy ampivoatra an'izao Madagasikara izao dikan'izay dia izay zavatra izay tsy miova ary tsy hiova mandrakizay ny toerana izay hipetrahana dia toerana andalovana ary izany dia teneniko foana sy ananarako ny rehetrarehetra tsy ny toerana na ny plasy politika no tanjona fa ny zavatra ho ataonao amin'ny firenena ny adidy izay apetraka ao amin'ny firenena izay mbola tsy tonga saina amin'izany dia fataro hoe izay ny tanjona rehefa manao politika ary ninina toerana misy anao na ianao député na ianao maire na ianao ministre na n'importe quelle place ao anatin'ny gouvernement na ao anatin'izany fitondrana izany dia ny tanjona dia ny hitondra ny firenena ho any amin'ny atao hoe fitantanana tsara kokoa na ny bonne gouvernance faharoa manaraka an'izany hitantsika fa ity fitondrana izay nidirako ity dia fitondrana izay napetraka noho ny aspiration populaire tarihan'ny filohan'ny fanavaozana Mikaël Randrianirina izay toanako ataontsika hoe za mampitena izay 1000% fantatro ny integritéany fantatro ny zavatra ataony ary fantatro ny zavatra kasainy ary tadidiko tsara mihitsy tamin'ny entretien izay natao tamin'ny alohany anendrenana ho ministra dia napetraka ny fanontaniana hoe ianao ve afaka manao solidarité gouvernementale dia hozy izy hoe za dia solidaire amin'ny refondation solidaire amina projet ary solidaire amin'izay fanavaozana tiana entiny eto Madagasikara izay fa tsy solidaire amina olona ka izay olona na iza ao anatin'izany gouvernement izany na ivelan'izany gouvernement izany na atao anatin'ity firenena ity ka tsy solidaire amin'izay projet fanavaozana sy fametrahana izany tany-tandalana sy izany hoe famerenana Madagasikara ny asiny sy ny dignité an'izany dia tsy solidaire amin'izany olo izany hatreto ny filohan'ny fanavaozana dia mbola mijanona amin'izay ligne de conduite zay ary fa mino tanteraka mino arivo isan-jato fa tsy miova amin'izay izy ary hitantsika fa nefa misy olona dia miezaka mandoto anay mianadahy mandoto amin'ny fomba rehetra miezaka amin'ny kritika ny zavatra rehetrarehetra tsy zavatra vita ao anatin'ny 2 volana izany raha ohatra ka 11 taona no potehany firenena io ka aza tetena hoe aza mila voatsiary ary ny olona izay miara-miasa aminay dia miara-miasa aminay andro aman'alina teny foana hoe tsisy mahazo miala lohako eo satria zahay amin'ny 7 alina amin'ny 9 alina ndraindrairany amin'ny 12 alina vao mirava dia voatery miasa ary mahatsapa tena hoe tena miasa fa le olona mpitazana fotsiny sy mpitatyrakena no manao hoe fa ina ny ataonareo nareo atao ohatran'izao fotsiny ka ny tiako tenena dia izao tsy misy compte à rendre afa-tsy amin'ny vahoaka
amin'ny intégrité, amin'ny lalàna ny tenako. Ireo izay milaza hoe mpiara-mitolona zahay tsy izao ny tolon'ny rana sy izao tsy tena mpiara-mitolo reny fa tandremo. Olona te hanao abus reny. Isika no tadiaviny hanao ny vendetta personnel. Tsy izany anefa no fitondrana firenena. Ny firenena dia misy ny atao hoe vérité. C'est quoi la vérité? Inona zavatra tranga. Misy ny réconciliation avec les faits, avec les gens. Zany tsy midika hoe se réconcilier amin'ny mpanao ratsy tsika jamais de la vie. Fa misy olona tsy maintsy sazina ary misy olona jerena ny zavatra ataony ary misy olona koa dia victime an'le système. Dia izay zany mijery ao anatin'izao zava-misy ao iza daholo nanao inona, qui a fait quoi, qui l'a fait comment, ary hatraizany responsabilité ny tsirairay. Ao anatin'izany rehetrarehetra zany dia misy olona koa tanana zatra mitsotra efa mieritreritra hoe raha izahay ny tonga eo pouvoir eo dia torina indray izao. Dia izahay koa hanao ohatran'ny taloha. Dia mety hoe mieritreritra izy fa hanao ohatran'ny taloha nefany eto iza. Fa ny soerinevy raha anao amin'ny domaine ny fitsarana aloha dia tsisy afaka hanaovanao an'izany io. Ary nomena ataontsika hoe bénéfice du doute daholo ny rehetrarehetra. Nomena deuxième chance daholo hoe atsaharo ny mauvaise pratique, atsaharo ny corruption ary atsaharo ny fomba ratsy natao taloha fa manomboka izao dia miasa isika araka ny tokony ho izy, mitsara isika araka ny tokony ho izy ary izay manaonao foana eo dia tsy hananana antra satria tolérance triple zéro. Saingy tsy eo amin'ny fitsarana ihany fa misy any amin'ny toerana hafa koa mieritreritra hoe tsy mety aminazy ny zavatra izany. Tsy mety aminazy ilay hoe tsy afaka manao intervention, tsy mety aminazy ilay hoe tsy mahitahita dia miezaka manaratsy ny zavatra sy miezaka izay apetraka. Tena tsaroko hoe ay ho volana kay izay teo zany novembre, 1er novembre no nanomboka ny asa izay zao tsika 3 janvier. Dikan'izay roa volana ange reto izay. Dikan'izay ny zavatra vitany ato anatin'ny roa volana raha ho tany isaiko aminareo eto dia mety hoe kely fa nampiova zavatra be dia be. Satria tao anatin'izay roa volana izay dia inona ny zavatra nitranga? Voalohany aloha 20 nisan'ny compte saisi any Mamy Ravatomanga sy ny orinasa rehetra izay nataony écran. 143 ny compte saisi any Maurice any Mamy Ravatomanga sur la base ny dossier nalefanay avy aty Madagasikara. Satria azavaiko misy olona milaza hoe tsisy idiranareo ny affaire Maurice. Tsy tompoko. Maurice dia fametrahana vola fa Madagasikara no nisehony ny infraction ary ny amin'ny resaka blanchiment d'argent dia any amin'ilay pays nisy ny infraction no mipetraka amin'ny fitoriana sy mipetraka ny fanenjehana dia entina any amin'ilay toerana misy ny vola izay nafenina sy ny fotsiana izany dossier rehetrarehetra izany. Dia satria izay nangady coopération judiciaire à Maurice izany atao ironie du sort nainandre tsy tohaina nametraka ny coopération judiciaire mauricienne ary dia izy indrindra sy Mamy Ravatomanga sy ny firongony no iaran'izany coopération judiciaire any Maurice zany. Bravo. Tiako tenena dia izao na io ara izy napetraka zareo agence de recouvrement des avoirs illicites io dia ho ampiasaina rehefa niteny an'izany tamin'ny taloha raha tadidinareo hoe ho ampiasainy aminareo io ara io fa dia efa misaotra anareo nametraka anazy izao nareo tsy mampiasa an'ilay izy fa rehefa tonga eo hainay ny mampiasa an'io ary tadidio fahalalana mipetraka amina pays 420 izay nanaovanay convention io le lazaiko nataonay tanatin'ny roa volana tany Qatar izahay ary teto à Madagasikara ihany koa dia nanao convention miaraka amin'ny AICCC na ny atao hoe Agence internationale de lutte contre la corruption. Misy renena 420 io izay misy andreo compte offshore maneran-tany ary mpikambanao anatin'izany Maurice, Seychelles, Londres, Singapour, Grande-Bretagne,
Suisse sy ny pays maromaro hafa koa 420 araka ny teniko teo. Ka ireo firenena 420 ireo izay metisy vola malagasy na feno na nofotsina na napetraka amina compte offshore tsy mazava dia tsy maintsy omeny ireo firenena reo atsika ny information bancaire rehefa angatahantsika zany, ary tsy maintsy manao saisie zany compte zany ihany koa rehefa misokatra aty amintsika ny dossier pénal. Ka amin'izao zany efa tsy tsony zany hoe compte en Suisse na compte any amin'ny île Vierge britannique na any amin'ny île Caïman na ino moa le anankiray ka hoe tsy ho azo fa dia ho azontsika zany. Ny procédure fotsiny elaela satria fantatrareo tsara fa ny fitsarana tsy misy vita anatin'ny 2 andro zany fa amam-bolana ary mandeha tsy kelikely le izy satria atao izay tsy apa vissé ny procédure, izay tsy apa nul ny procédure dia atao par étape. Iza no enjehana rehefa ohatra ka ministre io jerena sao de haute cour de justice sao de mila saisissevana, raha député io jerena sao de mila main levée d'immunité, raha président de la république io de jerena raha ohatra ka mila atao mise en accusation devant l'Assemblée nationale. Amizay dia tsisy hodiviranao io procédure io. Mikasika ny Ravatomanga zay ho avy koa ny Rajoelina. I Rajoelina dia efa nametrahana fitoriana ny raha atao en collaboration amin'ny Gen Z eny amin'ny Assemblée nationale mba ahafana manao mise en accusation. Teneniko zany satria sao de miseritreritra andeha hisakana zany mise en accusation eny anivon'ny Assemblée nationale zany fa de ozy izy hoe tsy misy na Jesosy aza asakana ny mise en accusation ny Andry Rajoelina io. Zay de teneniko. Fa zay mieritreritra hisakana an'io na fomba ahoana de ho tsarainy vahoaka io. Ohatran'izay koa ny Ntsay Christian efa misy ny fitoriana anazy momba ny volamena ny vadika vy na ny André Tsitohaina moa iny efa hantide international notice rouge. Misy anarana maromaro zay tsy tanisaiko eto fa hoeninareo antsoantso hoe iza indray no tsy maty manota ny eritreritra fa hanota eto amin'ity fireneny ity de eritreritra hoe tsy ho voakitika mihitsy fa de ilaza hoe okizay ny fanenjena politika. Tsisy mihitsy ny fanenjena politika fa fanenjena araky ny heloka izay nataony no misy zay ihany, ny ankoatran'izay blabla. Ny mikasika ny affaire Ambomalaza. Ny affaire Ambomalaza efa saika clôturé de nijanona teo amin'ny fenoasina sy mamany ary ireo olona izay voatazona tany am-ponja ny fitoriana de zay tsy nanaiky. Non. Mbola misy olona hafa tokony henoina amin'io mbola misy victime marobe tokony henoina amin'io ary ireo victime marobe mbola velona reo de mahafantatra zavatra marobe tokony mbola hoenoina. Ka azagagy ianareo raha mbola tsy nitsaraina le izy satria tsy tokony ionina eo amin'le raha bebe fotsiny ny fitoriana. Fa misy olona hafa koa izay mety ambonimbony kokoa. Misy olona hafa koa tokony atao fanadihadiana. Anisan'izany hoe iza daholo ireo papasosy ireo fa tsy anankiray le izy. Iza daholo ireo papasosy mety voaroroy tao anatin'io nefa tsy naovana fanadihadiana ary tokony mbola naovana fanadihadiana. Iza daholo mbola velona tao anatin'izany fanapozinana zany ka tokony anaovana fanadihadiana satria ahitana inona marina no nitranga tamin'io andro arivo io. Ary farany misy ny analizy izay tokony natao nefa tsy nataony zareo tamin'izany ary efa tapitra ny fepitoana de mety hoe sarosarotra no mitady an'izy fa tsy maintsy mbola hozokirina any amin'izay toerana rehetrarehetra misy azy inona marina na tonga ny poziny io satria ny information azonay tany Maurice dia intoxication par botulisme de guerre natao. Dikan'izay na hoely io na hoainga an'io de tsy maintsy hivoaka ny marina fa ny marina no hivoaka amin'io fa tsy procès apetapetaka de forcena fotsiny izy bouc émissaire de vita. Kasika ny affaire famoahana-gadra. Raha tadidinareo 14 octobre 2025 no nivoaka ireo gadra marobe lazaina fa gadra politika.
Ny lista izay nomenay tamin'izany andro izany dia 7:30. Ary rehefa namoaka ny fonja maromaro teto miaraka amin'izay olona namoaka an'izany dia nahatratra 7:20. Teo izay dia efa nisaoty teny amin'ny plafond. Amin'ny fomba ahoana no lasa 7:20 satria nisy nanararoatra. Ary ny tenako mbola tany Frantsa tamin'izany dia tena tsisy anaky an'io. Na ny kely ary. Dia teo dia niafina daholo izy ny anakavy. Satria tsara fantatrareo fa izao, ireo olona nandeha navoaka tamin'io dia tsy LP fa MOP. Izany atao hoe MOP izany dia main d'œuvre pénale. Ary main d'œuvre pénale dia natao anao pointage isaky ny zoma eny amin'ny fonja izay nitazomana anazy. Izay rehetra nanao pointage dia efa voasambotra. Izay tsy nanao pointage dia en sortie irrégulière na azo inculpena évasion. Ireo izay mandeha mitokatokana lalana sy mandeha manao propagande sy mandeha manao tsy haiko dia MOP ny anaran'ireny dia en sortie irrégulière. Ka dia miala tsiny miteny aminareo izay manao intervention mikasika an'ireo olon'ireo fa dia mbola miteny koa hoe na Jesosy ara dia tsy aro an'ireo fa dia miverina ny ponja daholo ireo na iza ny anarany na avy aiza izy na avaiza na Betsileo izy na Merina izy na Côtier izy na vehivavy izy na lehilahy izy na iza no anarany na ilaza izy fa mpiara-miasa amiko na tsy mpiara-miasa amiko na miara-miasa amin'ny présidence na miara-miasa amin'ny député na miara-miasa amin'ny izay zavatra tsara fantatrareo tsy hoe tsy niteny dia razaina fa complice non fantatrareo tsara fa za tsy complice na zavatra ohatr'izany mihitsy jamais ary oka mihitsy tsisy teny an'izany fa efa fantatrareo zao inona ny antony mitsoka reo olon'ireo miafina reo olon'ireo ary misy maromaro nanao sokatra député nanao sokatra trafiquena sokatra misy olona nanao trafic de personnes nisy nanao trafic na cocaïne nisy nanao trafic de drogue nisy nanao escroquerie misy ny sasany mialokaloka any ambadiky ny hoe zay ny enjeny Ravatomanga dia ohatrany nefa ny dossier any ohatrany ticket de caisse ohatran'izany nanao escroquerie na tanin'olona non miverina ny ponja. Izay ny teneniko hoe tsy satria mahita anay tsy niteny satria izay variana miasa ho an'ny vahoaka ary ny tsy manam-potoana anaovana live sy publication araka amin'ny Facebook isan'andro nandrotsony dia eritreretina hoe nandray carton nandray baoritra le seul carton niditra tato tranoko tato dia oka za vandresaka carton na meuble ka izay mahita carton hafa niditra taty an-tranoko dia oka izy hitondra proof hoe inona nitao anatin'le carton fa za kosa afaka mana-proof fa meuble daholo ny tato an-tranoko tato niditra tanaty carton dia oka tsika tsy manaiky rebrebeny olona fa matoa tsy mandray olo tsotra mihitsy ao amin'ny biraoko akoatra ny communauté internationale sy ny institution sy rehetrarehetra dia satria tsy te ianao intervention tsy mandray intervention mihitsy na amin'iza satria averiko foana na ho an'ireo namako arany dia miteny hoe tsy hoe satria nareo namako tsy hoe satria ianareo mahita lalana ty amin'ny ministre justice dia ianareo ahazo favelao ny fitsarana anao ny asany rehefa mahazo rariny nareo rehefa tokony azo rariny nareo dia mahazo rariny rehefa tsy tokony azo rariny nareo dia tsy mahazo rariny na ny tena koa raha nitory tany amin'ny conseil d'état nak'avocat dia ny avocat no nitory tany tsy fantatro na ny date d'audience ary pour vous dire hoe na za ho an'ny dossier koa raha tsy manao intervention zany hoe ataovy mandresy na azo atao mandresy na ataovy an'izao na ataovy an'izao nefa nareo malala tsara fa iza dia victime fa za tsy mampiasa an'izany toerana misy azany mba anaovana bu sasany nefa dia mieritritra hoe sambory ihany taovy ST ihany omeo budget de sécurité irovako ny tenako satria za nanompa olona sotrao non amin'izao dia tsotra ny olona izay manao diffamation sy manompa olona sy mamoaka vie privé an'olona dia azo toriana ary na pombana io na tsy pombana io na contre dia azo toriana rehefa une fois anao toriana olona dia mandola amende seule chose azo assurena dia tsy gadra ianao tsy managadra pour diffamation zany tsika fa kosa raha manao harcèlement ianao manao menace ianao manao an'izao rehetrarehetra izao ianao dia possible ho toriana olona
possible andoha dommage intérêt ary possible ianao ho banni en Facebook. Tsy menace zany fa zany lalàna ary oka isika ifanaja. Tamin'izahay nanohitra tsy nisy an'izany hoe za manompo zany, tsy nanompo an'izaniza teo, tsy namoaka vie privé an'izaniza teo ary zay mihitsy nataoko ligne de conduite. Nizaniza amin'ny resaka vie privé ihany ny na resaka lalàna ihany ça s'arrête là. Fahatelo, inona koa mbola ho resantsika ankoatran'izay zay mampantany tena ny vahoaka. Avis de recherche ho an'ireo olona rehetrarehetra izay nivoaka tamin'iny 87 gadra iny. Isy avis de recherche andeha ho any ka ianareo zay mahita hoe zareo olona miafina ireo dia aza misalasala misinaleny mpitandro filaminana manodidina anareo fa manampy be dia be atsika rehetrarehetra zany amerina an'ireny olona ireny any am-pontsy. Satria efa natsoina tsy moramora ry zareo hoe miverena, tsisy mety miverina, sasany moa zany manao intervention à gauche à droite efa tenena tsy mandray intervention zany tsony ny fitsarana dia aleo zany anaovana avis de recherche. Zay mikasika an'iny ary farany mitohy ny ezaka fanadiovana fametrahana tany-tandalana ary mitohy ihany koa ny fametrahana an'izany atao hoe asin'ity Madagasikara ity zany mba ho tena Madagasikara miaina ohatry ny olon-drehetra, tsy misy tahotra, tsy misy fahantrana fa mba tena ny arena malagasy ho an'ny vahoaka malagasy ary izany nefa tsy mipetraka raha tsy tsika rehetra matoky fa hisy mpitondra atsika manana an'izay ataontsika finiavana izay fa tsy hoe korotanin'olona hoe ianao manana dia falibery mino an'izany, aza mino an'izany. Za nandritry ny eny taona hitanareo fa tsy niova mihitsy ny ligne de conduite, tsy amin'izao zany ny andeha hiova ary tsy après an'izao zany ny hiova. Teneniko foana ty toerana izay misy anaty dia andalovana satria ahafahana manao zavatra fa ankoatran'io mety mbola misy zavatra hafa ihany koa azo atao dia tsy maninona fa izay mahasoa foana nataon'Andriamanitra ary ny zavatra atao dia miasa ho an'ny firenena. Zange tany an-dafy tena tadidiko mihitsy hoe za mbola tsy te hody satria mieritreritra hoe tena chantier ngely ihany, rehefa any ange tsisy toerana hipetrapetrahana tsony ohatr'izao hoe rehefa any ange zao tsisy tany iainana tsony, rehefa any ange mbola loto sy korotana ny iainany fa nefa iza raha nianao hoe raha tsy hody ianao dia anao an'izany rehetrarehetra zany en plus le olona nataonao tanjon'ny fiainana amin'ny manala anazy efa lasa nandeha amin'ny kesika dia zao izy hoe bon moditsika fa adidy io dia ataony adidy dia indraindray tsy afaka miresaka akory tsy mandray telefona akory fa vavolombelony mpiasa ny banky dia okitsika samy ho tsarain'ny asany daholo fa aza manaiky ho tsaratsarain'ny olona. Zay ny afatra tiako tenena aminareo androany dia misaotra betsaka nanaraka dia manaraka indray.